Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Atolotry ny Radio Don Bosco anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Tranon-dolo. Nosoratany Ny haingo ny fitia. Ho lalaovin'i Vantsoa ny Ravo. Miaraka amin'i Faly sy Rakoto. Mandray feo sy manatontosa. Bruno Rakotomalala sy Olosoa. Hum, tena sahiran-tsaina mihitsy aho akia. Fa ahoana e? Dia sanatria ve ka nanjary lasa naditra sy nanaraka lehilahy ny zo Rentsoa? Fa ahoana kosa moa no itenana ny lahy an'izany e? Ka nankaiza fotsiny ary izy e? Efa ho enim-bolana angamba izay no tsy nahitana azy hoy ny ray aman-dreniny. Gaga anie aho nanoratra foana tato ato nefa tsy namaly intsony izy. Hum. Efa tsy andriko ery izy hahavitana ny fianarako mba ho tiako ahitako an'ilay fofombadiko nefa asa e. Hmm. Tena manahy be ihany aho. Fa vadiko aloha ny resaka e. Hmm. Hoe ahoana lty? Mba mandamina ihany ve izany vazaha miaraka amin-dry izany e? Tsy azoko koa ilay fanontanian'lahy. Eny e, fa mahafinaritra aloha izy e. Sady tsotra be. Efa valy votaka eto mihitsy anie izy e. Eh, dia izao ve vao hanambady? Asa aloha. Eny e, mety hoe efa nisy ihany aloha taloha fa za koa sy tsy te hiditra lalina be amin'izay fiainany taloha tany aho. Ny fiarahanay sy ny hoavinay izao no tiako hobanjinina. Bonjour ndry. Bonjour Arthur. Tsara ka. Efa ela angaha ianao no teo? Eh, eny e, ah, ah, fa tsy maninona akia. Izay aty anie hono mahandry e. Ay e. Hitako. Ao fa tsy hiandry toy izao intsony ianao e. Andro sisa isaina. Fa eh, izao aloha Rentsoa, hmm? miresaka an'izany ihany ry a. Uh-huh. Dia za aloha mieritreritra hoe tsy aleo ve ho antsika manofa trano na mividy trano hafa mihitsy hipetrahana e. Fa ahoana e? Ka ohatran'ny hum tsy tiako raha amin'io tranoko io tsika ny hipetraka Rentsoa. Efa leo be an'le mipetraka ao aho e, marina e. Ah, kosa ry Arthur a. Ka Ah, aleo ao ihany ka. Sady tiako be ny ao aminao ao e. Hmm. Tena tsara le trano. Misy zaridaina mahafinaritra. Moa le izy koa somary mitokatokana koa no tena itiavako azy e. Leo be an'le mikorotana aho ka. Entso a, aleo fa hijery trano tsaratsara noho io atsika. Ah, ao ao ihany ny tiako. Na aleo mba efa vita elaela ny raharahantsika vao mijery hafa raha toa ka izay no tianao e. Mba efa naka tsiro nipetraka tao amin'io villa tsara tarehy io aho amin'izay. Eh, dia ahoana akia ry Santatra? Tsy misy vaovao mihitsy ve hatramin'izao e? Mbola tsy misy ry Fetra a. Raha misy ve tsy ilazana ihany ianao e? Fa mba tiako tenenina fotsiny dia hmm? aza dia mba manantena be loatra azy intsony fa mba mitadiava ho solony amin'izay e. Fa ahoana kosa no mahatonga an-dry hiteny an'izany e? Hmm? Akoho tsy naneno ohatran'izay ve tsy efa lanin'ny kary ry Fetra a? Tsy efa nikopa-kelatra any ampitan-dranomasina ve izy izay e? Ah! Eh, tsy azoko ry Santatra. Fa angaha tsy notenenin-dry dada sy neny anao fa vazaha izany ne hono no mifampitaritarika tamin'ny zokinay mialohan'izao fanjavonana izao e. Eh, Zany ve? Fa maninona kosa ary zany no nafeniny ahy e? Eh, Tahaka izay aho mba tsy niasa saina be toy izao. Fantatrao tsara anie ny fitiavan'i Dada sy Neny anao ry Fetra e. Tsy tiany sao dia izany no hampihataka anao aminay ka tsy handalovanao sy hitsidihanao an-dry zareo intsony. Tahaka ny inona ny fandraran-dry zareo an'i Zo tsy hiaraka amin'ilay vazaha fa ee ee. K'aladala iny ny matimatin'ny hoe vazaha dia izao no niafaraniko. Andeha hivoaka angaha ianao? Ie, hivoaka kely aho e. Sady any anie dia hividy izay zavatra mety ilainao e. Amin'izay koa ianao tsy sahirana raha misy zavatra ilainao tampoka e. Sady ny tsena koa anie tsy lavitra eto e. Fa oviana ianao miditra miasa? Rahampitsoko. Tapitra anio anie ny fialantsasako Renintsoa e. Dia izaho irery amin'izay izany no hijanona ato amin'ity tranobe ity e! Ka izaho anie akia tsy ho afaka ny hijanona hiaraka amin-dry eto foana e! Tsy maintsy miasa ary ako. Ka maninona ary ianao raha mba maka mpanampy ho namako eto raha izany e? Ah, hitan-dry a! Izay ilay efa noteneniko hoe sao dia tokony tsy ho ato isika ho any hipetraka. Noho ny fitiavako sy ny fitsinjovako an-dry daholo anie no antony nahatonga ahy nilaza an'ireny e! Fa za nga moa maninona fa mba miteny fotsiny ahy e! Ka hita fa miferinaina be ianao e! Eny e! Amin'ny voalohany anie tsy maintsy ho izany e. Fa mino aho fa ho zatra ihany aho ka. Sady efa tranoko koa anie izao ty e. Mila... Oay, fa inona izany? Aleo fa andeha ho jereko any vetivety e. Oay, tena nianjera ilay sary mija nihantona teo. Tezitra indray angamba izy ko. Tsy tiany mihitsy ny mandre fa tsy azy ity trano ity an. Inona re no ataoko e? Tokony ho entiko miala ato faran'izay haingana Entsoa sao sanatria ka hanaparan'ny mihitsy azy toy ireo taloha eo ihany koa i Entsoa io an. Farafaharatsiny mba mahazo zaza aminy aho aloha e. Fa tsy efa lasa ve Arthur teo e? Iza indray koa ary izany mandefa télé izany? Andraso e! Hmm, mety adinoko ny namono an'ity teo angamba ka. Ah! Ohatry ny tsy ratsy kosa izany film mandeha izany ko. Ah, aleo aloha hijery an'ity aho mandrapatonga an'i Arthur. Ndry. Ary efa tonga sahady ary ve izy izany? I Arthur a! Arthur ô, ianao nga izany? Andriamanitra ô, fa inona izany? Ah, matoria amin'izay ka. Ny sain-dry mihitsy no mandeha lavitra loatra e. Eh, tafandrimandry Rentsoa. Toraka izany koa ary ianao e. Natory sahady Arthur. Nefa ny torimasoko mbola tsy mety tonga hatramin'izao. Tena tsy mahita tory mihitsy aho ka. Ary to to misy mandeha ny any an-dalantsarana izany e. Andriamanitra ô. Hoy izany fa miha-manantona. Arthur, Arthur, Arthur. Tena matory maty tsy mahare izay ambonin'ny tany ity. Andriakariko, te, tena mandona ao am-baravarana anie izy izany e. Oay, toa vao mainka mihamafy. Ohatra mafy aho izany ka. Arthur! Arthur! Andeha rangahy antsoina faran'izay mafy any ity fa tsy maheno mihitsy ah. Andriamanitra ô! Toa, toa vatana mangatsiaka be izany voakasiko izany. Arthur! Arthur! Fa aiza ianao teo e? Fa, fa, N'inona re izany reko izany e? Oay, ohatran'ny hoe kay izany izy, ohatran'ny fofom-paty. Ah, andeha hitsangana aloha handraitra jiro ka. Nefa izany ary to... Oay, fanina. Hum, nanonofy ratsy izay ianao e. Ny tianao tenenina ve izany dia hoe misy matotoa ato amin'ity trano ity? Izay ry Arthur a. Hum. Ary tsy nofy izany ry Arthur fa tena zava-misy a. Entsoa. Za ve dia zazakely ka tsy hahafantatra hoe nofy izany sa tsia e? Za mbola tonga saina be iny nitranga izany. Ianao no vao nidaboka dia natory ka tsy henonao ilay izy. Ka izay anie hoa ilay tiako tenenina aminao hoe aza alefa lavitra ny saina e! Ny sainao angamba tsy nety niala tamin'izany zava-nitranga tato omaly izany, hany ka lasa mamboly zavatra hafa. Aa, andeha asa aho sao dia tara eto ry Entsoa ka. Dia za irery indray ve no eto? Entsoa a! Ianao ve zazakely e? Ka tsy hiasa aho izany e? Aa, lasa aho e! Mba mandehana mivoaboaka eny an-jaridaina eny mba makamaka rivotra raha toa ka tsy te hijanona ato irery ianao e! Za koa toa ohatry ny adala. Za indrindra ary no tena tsy mino ny fisian'izany angatra na matotoa izany ka za indray no hanangana sekta eto. Hum, aleo andeha hanao raharaha fa tsy... Ndry, ary misy manasa vilia nge izany e. Andraso e. Andriamanitro, dia mbola nofy ihany ve sa ny saiko no lasa lavitra e? Aa, aleo rangahy tonga dia vohaiko ny lakozia, halalako hoe iza izany. Raso, isa, roa, telo. Aa, tena tsy misy olona nefa ato. Ny lovia rehetra toa... Ie. Efa mihosotra savony avokoa. Mbola eto mihitsy koa ny éponge. Ah, Andriamanitro, to to any amin'ny salon indray no misy manadio. Ah, aleo indray hoe makany. Ah, tena tsy misy olona koa ato. Nefa mbola eo ampovoan-trano eo ny borosy sy... Ary iza no nampidina an'ity sary ity teto? Misy lamba kely koa eo akaikin'ito. Saika hanadiovany azy angamba. Fatra, ary any ambony any indray anie no misy mandehandeha e. Fa iza loatra re izany e? Variana anie ramose izany e. Ah, oay, azafady akia, manao ahoana ndry? Salama ihany, fa mino aho fa ianao io izao no tsy dia metimety loatra mieritreritra ny zo e. Eh, tiako loatra anie ny rahavavy ndry iny ry santatra e. Zao sisa e. Ankizy nilaozan-tsakaizaka milalao vovoka irery. Ny anao hadalana no te hilalao irery ko. Ny azo isakaizana anie ka maro be e. Sady raha aretim-pitia mahazo anao ry Fera dia fitiavana ihany koa ny fanafody hanasitrana an'izany a. Ah, ka tsy mbola mila fanafody aloha hatramin'izao ry Santatra. Soa koa ny ka hanasitrana ny aretim-poko anefa hitondra aretim-bavony ho ahy indray. Ka dia reto ary ny anao raha izany ko. An? Fa vato kely aloha ny tafy e. Hum, hoe ahoana? Fa mba nankaiza marina hoa eny intsony toa elaela tsy tazana e. Hay marina moa ndry tsy teo tamin'ny nanaovana ny raharahany e. Odry, fivangana ambadika ala? Hum, vazaha izay ny vadiny any. Ary mba lasa lamaodin'ny sipa kely amin'izao koa ilay manambady vazaha a! Manoatra rangahy noho ny hoe lany ny bandy gasy. Eh, ka samy manana ny tiany kosa io ry Santatra a! Ka raha any kosa ve no anjarany, maninona moa? Ah, ny tena teneno mihitsy ry Arthur marina fa ianao manao sangy ratsy amiko ato ah. Ohatry. Oh Rentsoa, fa sangy ratsy ahoana kosa e? Tsy nisy niniana vitako ve rangaha androany fa lany andro nanenjika an'ilay baraingo ah. Baraingo ahoana koa Rentsoa? Tena tsy azo. Tsy fantatra hoe olona manao sangy ratsy sa matotoa e. Any ambony aho, aty ambany izy. Ato amin'ny salon aho, any an-dakozia izy. Mhm. Leo be an'izany resaka izany Rentsoa a. Aleo rahampitso miaraka amiko ianao dia mitadiava trano any amin'ny ville any hipetrahantsika. Rehefa hody any hariva dia alaiko any aminareo any ianao. Zay. Vaovao ankoatr'izay akia ry Santatra? Tsy dia misy akia fa dia izao ah. Izao ianareo tsy te hahalala anay izao ko. Aiza koa Efa tafita angamba dia miavonavona. Aza dia be filaza eo akia fa tsy tsy misy tafita izany eo ah. Saniko. Sady tsy hoe miavonavona ny ahy raha tsy nandalondalo taty intsony fa hain-dry ihany e. Mbola sahirana amin'ny tokantrano vao. Henonay mihitsy ny lazany tao ka. Ndry kosa anie nomena fanasana fa gaga hoe lasa tany ivelany tampoka izany ndry e. Ary aleo aloha akia za handeha fa efa hitsaka akia ny vadiko a. Eh, efa lasa nga Entsoa? Ie, mitady trano hono ry zareo. Hmm. Mba mahagaga mihitsy. Eny e. Mety le izy hoe mitokatokana somary mihataka ny ville koa ngamba no tsy itiavany azy. Fa miala tsiny aloha aho raha diso ny fijery sy ny eritreritro fa ohatry ny hoe ohatry ny hoe iny izany hoa le vazaha mifampitaritarika tamin'i Zo e. Le izy koa moa tazako somary lavitra le vadin'i Entsoa e. Zany ve ry Santatra? I Arthur moa ny anaran'iny? Ee. Tena tsy mamitaka ny eritreritro fa izy iny e. Efa nisy fotoana mantsy aho niaraka tamin-dry zareo. Hmm? Moa izy koa matetika no miresaka momba azy amiko e. Rentsoa, zao ve ianao vao taitra atao? Tena natory be tsy nahatsiaro izay ambonin'ny tany aho alina. Hmm. Reraka koa ngamba ianao ko. Tsy haiko intsony fa na zaza ange tena mbola te hatory ihany e. Ka dia mandehana raha miverina any am-pandriana fa izany koa ve dia asiana olana e. Ka hiaraka amiko angaha ianao nefa e? Aa, aleo aloha mba hijanona ato an-trano hikarakara an'ity tokantranontsika ity ka. Mhm. Anarany ve mba hoe efa misy vehivavy ato fa toa ny eo ihany no eo. Eny ary e, mety izany. Andeha izany e. Nefa aza dia manao reraka loatra na izany aza e. Je t'aime chérie. Bonne journée chérie. Dia je t'aime aussi. Ary aleo andeha hanao raharaha amin'izay aloha fa tsy hanapatra ny akamoana eto. Ary inona ity? Ohatray, toa fanafody. Ary fanafody inona ity latsaka ity? Ah, fampatoriana. Ary ah! Nasian'i Arthur an'ity izany ilay rano nomeny ahy talohan'ny natoriako dia eh, izay vao mazava amiko. Hitako any vao tonga teo am-pandriana dia tao, tsy narezy ambonin'ny tany intsony. Mba gaga ihany koa ny ahy amin'ireny torimaso be loatra ireny e. Inona anefa no antony? Ah, aleo aloha handamitra any fa sy raha hariva izy anontaniana e. Ary fa mba sarin'iza ary ity nohalehibeazina dia natao eto ity e? Saika anontaniako an'i Arthur foana io fa adinoko. Fa na an'iza na an'iza aloha dia aleo esorina eto rangaha a! Hosoloiko an'ilay sarinay roa tamin'ny mariage ity fa izay no mendrika ho eto. Fa mba manja koa aloha ilay sipa kely izany e! Oay le ty. Fa ahoana e? Tara ny Arthur sikako. Tsy hitanao angaha ry fiara lasa ry? Tsy fiara ve iny e? Eny marina. Ah, Aleo rangahy tsy miverina intsony e. Mino aho fa ao Henintsoa fa toa izy irery mantsy no lasa tamin'ny fiara iny. Dia izy no horesahana sy hanontaniana aloha. Na afaka hoe andrasanao koa anie ny fahatongavan'i Arthur e. Izy ihany mantsy izao no mety mahafantatra hoe aiza zo. Fa tsy efa nataoko tatsy anaty boritra tatsy ve io sary io ka Nahoana no mbola niverina teo indray? Oay, ary toa nisy nandrovitra ilay sary mariazinay, andriakakiko io. Na ny cadre nisy azy ary potipotika toy ny sira. Fa ahoana koa ary izany? Aa, aleo aloha esorina teto ity. Ohatra e. Fa toa tsy mety miala. Ohatry ny hoe misy mitazona anie izy izany e. Ah, to, to lasa niova ho vinitra be koa ilay sary nitsikitsiky teo. Ah, andriakakiko. Ah, aleo aloha hiakatra any ambony haka baiboly ka. Ay, maty aho mama! Nisy namingana. Tena matahotra mafy aho izany. Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo! Tena tsy henonentso mihitsy angamba fifipiry tsika ny klaxon teo fa tsy misy mamoa. Dia ahoana? Aleo rangaha fa hianika tamboho aho hiditra any dia hovaiko ndry avy eo a. Eny ary. Ah! Ity kosa misy ivaiva azo itsambikinana ato ka. Ah! Mba misy dongodongona afaka idinana. Oh, ale ety e. Latsaka ny fononako. Ah, izy izy teo. Ah, ary inona koa ny itsy zavatra mangirangirana itsy? Ah, collier. Fa, eh, tena collier. Ary any zo ty a. Ty mihitsy le nataoko fanomezana ho azy tamin'ny anniversaire-ny. Mbola hita mihitsy koa le soratra hoe FZ amin'le pendatif. Fa ahoana ary izao e? Fa aiza ihany koa ary fetra hatramin'izao? Raha izao angamba misy mpanao an-keriny efa lasa ohatr'izay toerana mangina be ity. Aleo rangahy tonga dia handeha. Tafaresaka amin'ny anabaviny any angamba izy dia variana ao. Adinony hatramin'ny hoe mbola ato anie aho. Fa toa tsy mety velona koa ity e. Fa ahoana? Ary fa iza koa ity tovovavy lava volo be tany manatona ity? Ah, aleo mihitsy aloha hivoaka ato sady poritra izany ka. E, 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 azafady anie e. Aleo ty no anontaniana sao dia... Andriamanitro! Ary toa vehivavy gomaso be! Maty aho! Mihamanatona ahy izany! Aleo miverina any anaty fiara haingana! Fa manonofy ratsy ve aza fa ahitana ireny e! Ah! Efa hita akaiky ito sahady! Tena ho kendaina io aho! Vonjeo! Santatra! Santatra! Fa ino ity mahavariana an-dry e? Hatramin'izay nahatongavako teo ndry dia toa sady tsy miteny no tsy mivolana fa toa ilaozan-dry midiridiry ohatran'ny trondro voahendy eo fotsiny. Na, nahita horera ary Fetra. Inona? Tena marina anie izany e! Aza ampomehezin-dry mihitsy aloha amin'izao fa Tsy fotoanan'izany intsony izao ry Santatra a! Ary andao ilay voaka tato sady... Tsy hiala ato izany ary Fetra a! Atery mody izao dia izao aho fa tsy te hijanona eto intsony aho na dia iray minitra monja aza. Fa ahoana ry Santatra a? Ka ianao anie tsy mino mihitsy e! Nahita horera gomaso be hoa za teo. Aza mirediredy eo re ry Santatra a! Tena marina e! Ary aleo hivoaka tato rehefa izany e! Io ny fiara dia mandehana mody fa tsy maninona. Ah, tsy hody irery ihany ary Fetra a! Ka za indray aloha ry Santatra dia tsy hody any mihitsy raha tsy fantatro ny marina. Ary koa azoko antoka fa eh, tsy maninona ny anabaviko. Tsy azoko. Ety ary e. Diniho tsara hoe an'iza iny rojo iny. Eo e. Any zo tiako. Tadidiko ery ny hafaliany sy ny hadetahana andefasanao an'ity. Izany dia midika fa efa taty zo. Tatsy akaikin'ilay dongana tatsy no nahitako an'iny. Ary ohatran'ny te hanambara amiko koa izany fa tandindomin-doza ny anabaviko ato. Mifona re! Mifona re! Aza manantona ahy ianao e! Nefa miainga ho azy ho ety amiko ilay sary. Ary... Kay! Maty e mama! Maty e! Ay! Vaky be ny lohako! Oay! Andriakarika! Tena... Tena... Tena mitsilika be ny ra. Indray fa tamin'ny manantona ilay vehivavy lava volo. Ah, ah, ah. Mety sariny angamba io. Aleo mitsoaka. Tena manaraka izany. Aleo hidina any ambany dia dia tonga dia mivoaka any an-tokotany haingana ka. Andray, tena manaraka foana ilay izy. Kay! Marary e! Tena tena tsy afaka mitsoaka intsony aho. Aleoko miandry izay ataony eto rangahy. Anio izany sisa no andro farany havelomako. Ary to to mikisaka hianjera aty amiko anie io armoire be io izany e. Ie! Za koa vao poritra aty amin'ny farany ambany tsy afaka mikisaka intsony. Iny fa... Ah! Veloma ry tany a! Efa akaiky hono ry zareo. Efa nanahoana izy? Mbola tsy mahatsiaro tena hatramin'izao e. Izany. Tena hatramin'izay ary santatra tsy nino ny fisian'izany lolo na angatra izany nefa iza fotsiny izany nanosika an'iny armoire be iny e. Ianao anie tsy mino ahy mihitsy ry Fetra e. Sao dia misy olon-kafa kosa ary ato e? Tsy misy olon-kafa izany ato ry Fetra fa efa hoe lolo ah, na angatra fotsiny izao. Oay! Ry raha misy olona ko. Aiza? Fa ry ambony ry e. Aleo enjehako fa ataoko mahita ahy io androany. Io izany namono an'i Entsoa. Fetra! Ah, ah! Fetra! Fetra! Nahoana no tsy mijanona ity ry anona ravehivavy a? Afaka mifampitana amin'ity izay namany ity ao aho. Io fa nijanona. Ary niandry ahy mihitsy ve izy izany e? Tsy mety mitodika aty mihitsy. Tovovavy somary kopokare. Mitovy kopombolo amin'ny zo. Mitodira angaha aty a! Iny indray fa lasa. Ah, aleo enjehana. Oay. Ary fa aiza ary izany lalana itondrany azy izany? Oay. Tafavoaka aty an-tokotany aho. Ary nankaiza indray izy teo? Reraka marina. Ary toa misy tovovavy. Ray, roa, inona? Anaky fito retsy. Retsy e. Itsy le narahako teo. Mijanona eo anoloana an'ilay donky tany nahitako an'ilay rojo. Ah, aleo hoe mandeha eny. Eh, misy angady napetrany ity dia lasa izy. Eh, eh, eh! Ohatray, fa nahoana no tsy mety mitodika mampiseho ny endriny mihitsy ilay tovovavy e? Ary inona ny dikan'ity angady ity? Tsy azoko mihitsy. Sa hoe adina izany e? Aleo marina hoe adina ahitana azy ato. Aoka akia izay a. Rahavaviko e. Maty ny rahavaviko dia tsy mba fantatray akory fa tena levona tsokosoko aty. Le peratra fiancé anay sisa nahafantarako azy dia le halavan'ny volony. Maty. Maty ny olon-tiako e. Tena mifona ahy reto a, tena mifona ahy e, za no tena diso. Efa fantatro sy ny ela vao maty mihitsy vadiko fa sarotiny amin'ity trano ity mihitsy izy. Mba efa maromaro ihany ny tovovavy nentiko teto saika ho vadiko tato ho ato fa dia novonoiny avokoa. Efa tokony fanomezanay mantsy fa raha misy maty aminay dia tsy mahazo manambady izay sisa velona anie ry reto e. Dia noho ny tsy nahatana-dina ny fanaovanareo dia ny hafa tsy manan-tsiny no mizaka ny tsiran'ny aina. Tokony ianao rangahy no maty a! Ka tsy fidiko lery Fetra a! Mba te hanana taranaka ny ahy e! Ary tsy hamono ahy mihitsy ny vadiko, tsy hampijaly ahy mihitsy izy fa tiany loatra ahy re olona a! Tena rangaha adala tsy mieritreritra. Ah, fa ahoana akia? Misy faty milevina koa kay ao ambanin'iny gorodon'ity trano ity hono e. Vao hitan'ny alika mpitsongo ity teo. Ah, zany ve ry santatra? De de aiza? Aa, mijy anie no ao e. Aza kitikitihanareo tao ny vadiko e! Aza esorinareo tao izy a! Tena adala marina ity! Fa adala amin'lah ahoana lesy ry Fetra a? Nareo mihitsy no adala tsy mieritreritra hoe ny tompon-trano indray ve no tadiavinareo esorina ato an-tranony e! Azy anie ity e! Aa tsy azo atao izany e! Fa ino ty rediredinao ry Arthur a? Ah, ay taitra indry. Ainga ampiasa kosa le fanafody. Tsara le fanafody moa izy koa anie tsy dia maninona e. Taitra tampoka le tamin'le nosintoninao sy ny feon'le armoire nidoboka be izy dia izay no natorana azy. Fa mbola heverin-dry Falolo koa ve aho misintona an-dry iny e? Ka iza moa no eritreritra hoe efa nisy olombelona ankoatra ahy anie tato? Andao re ty vavaka mafy mihitsy raha vao afaka eto ah. Anao vavaka sy fifadikanina mihitsy fa Andriamanitra rery ihany no afaka handresy ny herin'ny ratsy. Marina mihitsy akia izany e. Sady soa koa mbola manaranaraka ny lolo. Tena marina be tsy iadian-kevitra aloha izany e. Fa ny tena mety sy tiako hatao aloha amin'izao an, hmm? dia ny miala faingana eto amin'ity tranon-dolo ity. Mihitsy. Marina mihitsy izany. Natolotry ny Radio Don Bosco anareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Tranon-dolo. Nosoratany Ny haingo ny fitia. Nolalaovin'i Vanintsoa, Niravo. Niaraka amin'i Faly sy Rakoto. Nandray feo sy nanatontosa. Bruno Rakotomalala sy Olosoa.